Salama daholo. Salama antsika rehetra. Salama daholo. Resadresaka kely tsika ny zavatra ni-publier-ko izay. Ny zavatra ni-publier-ko tamaly a, fa tena hafa mihitsy ny réaction-ny olona ze le compte fako. Tena hoe hafa. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra, samy tahian'Andriamanitra. Nipiba za tamaly. Nataoko teo ah ny sarin'ny zareo le nanao fety be tany Majunga. Nataoko teo le sarin'ny zareo. Sarin'ny zareo mihinana brochette, sarin'ny zareo maka sary. Ohatran'ny hoe touriste reny. De niteny za hoe, niteny za hoe, profiteo ry zalahy, hano ny brochette. Mipitrapitra zao ny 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 vahoakan'i Majunga mijery anareo misakafo. Minana, profiteo fa nareo zao ny fitondrana. Aza miraharaha ny gasy mahantra kely ary fa ny karana zao no efa malagasy. Zay ny zavatra niteneniko tao tamin'ny publication-ko omaly. Inona amin'izay ny réaction-n'ireo olona vitsivitsy ireo izay compte fako? Any amin'ilay brochette aby ny ny valian'ny zareo. Resaka sakafo brochette. Any no hitan'ny zareo fa ilay zavatra niresahako a, tena mivaingana, tsy takatra ny atidohan'ireo fa ilay sakafo, ilay brochette. Dia inona ny zavatra navalin'ireo olona ireo? Ary sambany mba maromaro zareo namaly tamaly. Satria tsy manana argument hoe tokony hamaliana zany fa dia any amin'ilay resaka sakafo, brochette. Tena hatraiza ka hatraiza ny le niveau. Aa fa nga moa tsy afaka misakafo any ry mpitondra fanjakana? Ah, malahelo kanina anao Madame Lewis. Taiza anao tamin'ny 16 taona nitondran'i Rajoelina? Zany ny famaly ao. Naninona anao tsy niteny hatramin'izay tamin'ny fitondran'i Rajoelina? Zany mba famalin'ny zareo ao. Ah, sakafo, brochette koa ve de hampisy problème? Fa le foto-kevitra noteneniko tsisy mahasahy miteny hoe efa any karana zao, ny karana zao ny malagasy fa aza rarina le gasy mahantra reo. Tsisy mahasahy miteny an'izay a! Fa le brochette foana ny aindrindrany ao. Mahazo aleo compte fako miditra tam tamaly. Tena hitako hoe tena mbola any amin'ny resaka sakafo marina ny problème ny gasy. Tsy le fo le hevitra noteneniko tsisy ny raharaha fa le brochette tena anatin'ny zavatra soratako ao misy brochette eo hano leroa ny brochette fa mandalo ny fitondrana io. Ataovy. De le brochette no hitan'ny voamasondreo aby. Tena hita hoe sakafo ny olantsika malagasy. Surtout anareo ao. Le hevitra noteneniko a. Tsy tafiditra anatin'ny lohanareo. Nareo vitsivitsy de nazoto nareo omaly ni commenter a. De brochette ihany naverimberinareo. Le zavatry niteneniko tsy tsy tafiditra anatin'ny lohanareo na magnary jery ianareo. Fa le brochette ny hitanareo. Fa nga tsy manan-jo hihinana brochette PRRM? Ah ireo fitondrana tsy manan-jo fa ny fahantranareo tsy adinonareo fa ny brochette hohanin'ny PRRM zay efa mpanakarena milliardaire no Hitan'ny voamasonareo. Nareo nga ny invité-ny? Hein? Dia misy mbola mamaly koa sasany ao hoe. Aa zay efa nomena an'le 250 le 50 millions d'ariary zay Majunga ka inona ny olana anao na mihinana brochette izy? Zay efa nomena an'le le 50 millions d'ariary. Aiza ary tsika malagasy zany? Izay zany fanovana hitanareo zay? Zay efa nomena an'le 50 millions d'ariary de inona ny olana? Anao mialona anao madame Lewis, ah malahelo kanina anao, malahelo toerana anao. Fa nga tsy efa henon'ny lava sofinareo hoe niara-niasa tamin'ny fitondrana taloha za ary biraoko tao Iavoloha tao fa nialako. Malahelo toerana za, nialako. Cinq mois niala ta Madagascar za aty andafy aty niongana Rajoelina. Tsy heno lava sofinareo ve ny teneniko impiry? De alahelo toerana ve zany? Raha toerana tadiaviko nijanona tao za. Alahelo kanina ny anao madame Lewis, brochette ve? Tena ambany be. Io io mentalité tsika io mihitsiny mila miova. Izay nataoko hoe manomboka amintsika ny miova. Oviana re isika nareo moa zany malagasy majinga vao hiova fomba fijery. Zay tsy mieritreritra ny rapitso fa ny androany ihany. Dia izay ve ny atao hoe fanovana zany aminareo hoe ah efa nomeny 50 millions d'ariary zay Majunga dia inona ny problème anao raha mba mihinana brochette izy? 50 millions d'ariary ohatr'inona isaky ny tokantrano? Mba misaina lavitra, firenena ny resaka eto, fa ianareo fa vonona hibaby ny fahantrana dia mijanona eo. Fa tsy ianareo rehery kory ny Madagasikara fa ny gasy rehetra mila fanovana. Alefanareo daholo aty am io io sarin'i Rajoelina koa teo amin'ny am bord Majunga jereo fa mihinana. Tsy ve ve le nitady anatonga le fanovana? Normal be ny olona raha miteny hoe copie coller. Satria nanao an'iny zany Rajoelina zany de nanao an'iny de inona le fanovana tadiavinareo eto? Efa nampanantena PRM fa tsy mila artiste rehefa mi se déplacer. Mbola io ny artiste anaovana dépense be. Ny artiste koa mila vola. Zara raha mba misy maka. Firy ny délégation nentin'ny PRRM tany? Jet privé. Tsy zay ve le fanovana ny tadiavina? Ah, nihinana teo amin'ny bord, nihinana koa Rajoelina alefanareo ny vidéo. Rehefa hanao copie coller ihany dia manaova ohatry ny ataony tanteraka koa ary. Za tamin'ny mbola tao nandeha Majunga zany. Alohan'ny andeha hi-reveny ary sy hihinanany brochette ery Rajoelina zany, mizara vary zay ao any vahoaka, menaka, paty, sardine, sira, savony, ronono. Rehefa hanao copie coller dia manaova ohatran'izay. Mba inona amin'izay ny azonareo? Ohatrinona isan-tokantrano ny 250 ny 50 millions d'ariary? Nefa izany zavatra nataon'i Rajoelina zany mbola nitadiavana fanovana ihany satria dikan'izay tsy nety. Rehefa hanao copie coller ohatran'ny fitantanana tokantrano ihany io rangahy ry PRRM alohan'ny revy asio hanina ny tokan amin'ny tokantranon'ny vady aman-janakanao fa tsy mirevy brochette ery ianao Dia boriborinao 50 millions d'ariary ny eny Majunga rehefa rehefa hirevy dia andao hirevy. Tamin'i Rajoelina izay hitadiavana fanovana amin'izao io satria fantatra hoe tsy nety dia rehefa tany Majunga izy dia nizara vary tsinjo. Dia anatin'ny pack ao misy ronono. Isaky ny tokantrano io a, raha hanao copie coller. Misy ronono ao, misy menaka ao, un litre, misy sardine ao, misy paty ao, ohatran'izany ny asanay. zay mpanao social aty raha ohatra hanao copie coller. Fa tsy hoe ny sarin'ny PRRM mihinana brochette izy dia alefa koa ny vidéo-n'i Rajoelina mihinana brochette koa aty. Nefa izay zavatra izay nefa no tadiavana fanovana. Mba mila projet à long terme. Mila tsaratsara kokoa fa fa fanavaozana. Inona amin'io zany ny fanavaozana? Io revy be nareo io. Firy ny jet privé ho entinareo? Ho entinareo hatramin'ny sipanareo aby. Manofa hotel luxe. Leoleon'ny sakafo luxe any nareo dia mody mandeha aty amin'ny bord aty manala azy. Teo zay ny niala hoa. Ary zay le tadiavana fanavaozana. Fa fahavoazana ny hitako hatreto. Fahavoazana ny hitako hatreto. Mbola pire. Samy natadidy daholo tsika nahoana fitondrana teo aloha nifanesy a. Anatina six mois zany mbola tsy ahitana dégâts zany. Mbola tsy ahitana conneries zany. Mbola tsisy président niteny hoe anatina six mois zany mpitondra fanjakana de hoe aa reo vazaha reo, reo vazaha sy karana reo ny gasy. Mbola tsy maina akory naneno akory ny akoho trois ans passé nanabadoana ny zanak'i Sava hoe androaka ny olona manana nationalité. Rehefa hanao copie coller ihany dia mitondrà vary amina camion, menaka amin'ny camion, ronono, savony. Dia ameo hanina reo gasy reo isaky ny tokantrano alohan'ny hanao hirevy. Fa aza manao copie coller ny tokantranonao ko ny ny vadibenao ataonao mihinana anganiny ary dia ny sipanao no entinao. Ty tsy tokantrano ty. Tsy tokantranonareo ty. Tokantranonareo no ataonareo an'izay. Ny vadibenareo ary dakanareo ry dia ny sipanareo no entinareo eraky ny eraky ny tanàna mitety an'izao tontolo izao. Malagasy ny resaka eto, Madagasikara ny resaka eto fa tsy tokantranonareo. Omeo hanina reo vahoaka reo anatery vary rehefa hanao copie coller. Fa zany ny asanay teo alohan'ny mirevy ary de amena vary aloha de nareo misairana misotona brochette aty de ny ary mba mihinam-bary sady misava mandrovitra sachet misy menaka misy misy sardine misy Misy sira, misy paty, vary. Fa tsy ny revinareo ataonareo ary nefa ny zanaka malagasy aty mihinana tsy fihinana. Dia ny mpanohana be fahatany amizay dia eh zay nge efa nahazo 50 millions d'ariary e. Dia izany ve? Mba normal ve nareo ao? Inona ary mahazo anareo ty? Voan'ny fandrekirekena manao akory loatra? Ino raha mahazo anareo gasy ze vitsivitsy ao ty? Voan'ny fandrekirekena? Mba tongava saina. Tongava saina. Romborombozin'olona amin'ny spectacle. Dia mody maika avy eo ireo mihina mandeha mirevy ary ireo. Miaraka amin'ny sipandreo aby. Dia mba niteny aho dia nareo inona mba niteny aho zany hoe aa atao any ny brochette fa mandalo fitondrana fa hitanareo rehefa manaraka ee dia ataovy tsara fa ny karana zao no lasa gasy fa ny gasy mahantra expulseo any koa. Dia tezitra aby ianareo, dia tezitra aby le vitsivitsy ao dia hoe eh brochette koa ve dia maninona ah brochette, brochette no hitan'ny voamasonareo fa ny fijalianareo tsy hitanareo. Zay nahatonga anah niteny hoe tena mbola sakafo ny problème antsika matoa zavatra ni-publier-ko le brochette no hitan'ny masonareo daholo kay te hihinana brochette koa nareo ohatranazy maninona raha nandehanana teny amin'ny bord teny izy nitontona teny dia miaraka mihinana volam-panjakana io. Volam-panjakana io. Ah oui? Inona ny raharahin'zareo any Tamatave zany? Volan'i Tamatave ary nahodindreo? Tsisy raha vita Tamatave zany. Efa ampy anareo ny Miami novana 501 zay ny anjarinareo Tamatave. Dia tsy mba mahay ny prioritaire ve? Tana Tamatave ery mihinan tsy fihinana dia nareo migalabona aty dia marina ihany e, marina anie tenin'i Ontina Realy iny e. Fadio miwerawera, mihinan-kanina, mi-geste spectacle fa manohatoana ny opinion publique. Malahelo ny vahoaka. Anareo mirevy nefa asa ary misy tsy vita, tamatavy tsy tafaharina amin'ny afitsokonareo fitiavam-bolanareo. Ohatrinona ny dépense nareo amin'ny déplacement ohatran'io? Fitondrana mbola anatin'ny fito volana fa tsy mba hoe efa nahavita mandat ray. Ka hoe aa mba fa maromaro ny fotodrafitrasa dia aleo amin'izay andeha hibalady. Nahavita mandat ray Rajoelina iny. Hiditra amin'ny mandat faharoa. Nanomboka varimbariana nandeha nibalady, izy naongany vahoaka iny. Io mandat faharoa mihitsy, faraparany mandat io zavatra nataonareo mihitsy nataon'i Rajoelina. Izy naongany vahoaka iny. Mandat voalohany aloha mbola niroso tsisy hoe sept mois zany dia efa ndeha 700 milliards firy milliards nanamboatra trano. Mandainga. Mandainga. Hoe voafehy fito volana dia efa ny trano aloha no nataony voalohany. Mandainga nareo raha hiteny an'izay. Hiditra deuxième mandat izy vao nanomboka nanao an'iny. Nareo ty mbola fito volana, efa-bolana, dimy volana. Ny trano aloha nataonareo voalohany, manangona vola andeha hitsokana aloha, zany no prioritaire aminareo zany. De mirevy, de mihinana galeoka. Ery akalamanjana ery ny mpiandry misotro galeoka amin'ny adevan'ny public eo. Ianao ze mpiandry nantenaina. Mamo amizay nareo mianakavy de miogaoga eraky ny bordel ana bord Majunga ary. De mieritreritra nareo hoe mahafaly ny Malagasy zay. Alalain'olona sary nareo sy ny sipanareo eraky ny tanàna. Mandeha avion jet privé daholo. Dia mihevitra nareo vahoaka majinika ah mety io fa zay nge efa nomeny 50 millions d'ariary. Mba vous êtes quoi? Mba normal? Vao miteny amin'izay za dia hozy nareo hoe Rajoely e Ra- izaho no miresaka eto fa tsy Rajoelina. Zaho, za Madame Lewis. Nisy zavatra tsy nety eo matoa za niala tamin'ny fitondran'i Rajoelina iny. Cinq, cinq mois tonga taty zaho niongana izy. Fa Rajoelina rehefa nandeha mi-se déplacer ohatran'ireny, mizara vary ho an'ny vahoaka ny asanay. Mba inona no entin'ny P 50 millions d'ariary? Dia fitiavana anareo zany. Projet à long terme no tadiavin'olona mba éviter-na an'izay mizarazara zavatra zay. Maro misy zavatra priorité ao Madagascar ao. Fa tsy mandeha mi danse, mandeha maka artiste, zay ve ny priorité nareo zany? Nanomboka firy mois, quatre mois tonga teo ianareo, nefa dia PRRM zao miteny hoe tsy mila artiste tsony. Le teninareo androany ialanareo avy eo. Tsy mitazona ny teniny ataonareo nareo fa laozanareo manao la vie. Zany ny fa fanovana mety aminareo zany. Dia avy eo dia hiteny olona amizay arao maso zay manao kolikoly arao maso. Anareo mivadika milliardaire anatin'ny cinq mois quatre mois io zany ahoana? Tsy arahana maso fa ny madinika aty foana no poretinareo. Asianareo mandoa hetra na manao vantaline amin'io vahoaka mijaly be io tsisy asa sady efa tsy hanome asa nareo a! Mbola poretinareo koa le vahoaka majinika asianareo mandeha mandoa hetra angalana zao oe hetra any aty na vente en ligne. Alohan'ny hanao an'izay aloha dia omeo asa ny gasy. Ho entinareo aiza? Sady tena ho vonoina mihitsy zany le malagasy satria efa karana zao ny gasy de vonoina le tena gasy satria nareo miaraka am karana tsikombakomba miaraka am karana havanareo karana havanareo vazaha de le gasy mahantra reto zany eliminer-na mihitsiny angalana vola ndray fa tsy ampy anareo ny volam-panjakana volan'ny vahoaka haninareo mianakavy ao. Manomboka aminareo. Manomboka aminareo aloha. Tsy haiko hoe inona raha vitanareo. Anareo mila atao akety amin'ny fanananareo. Enquête patrimoine anareo mianakavy mpanao la vie io. Fa aza kitianareo ny gasy mandeha manomboka aminareo aloha. Manomboka aminareo mianakavy mpanao la vie io, mihinam-bolam-panjakana io. Tsy menatra ianareo. Firy ny vahoaka mahantra Majunga eo nareo mirevy fotsiny. Artiste vola tokony hanaovana zavatra angalanareo artiste. Omenareo ny zara vary ny vahoaka tao a! Hatramin'ny menaka. Mba samy miara mifaly, mba faly ny vahoaka majinika, mirevy nareo miaraka amin'ny brochette nareo sy ny sipa nareo. Fa tsy ny revinareo ataonareo ny gasy ny tsisy tsy manjary ny fiainan'ny gasy aty. Fa le toe-tsainantsika ny gasy majinika mihitsy mila miova. Fa tsy hoe nomen'olona vola 50 millions d'ariary na un ariary tsy ho tsy ho azonao amin'iny vola iny raha ny isan'ny vahoaka Majunga eo. Fa tsy hoe isaky miteny aho zany dia ah, Rajoelina, Rajoelina, Rajoelina. Zay fotsiny aho teneniko anareo. Nareo mila miova toe-tsaina nareo. Nareo gasy mihitsy majinika reo. Zay karamain'olona compte fako be dia be ao. Za tena nahita ny commentaire nareo omaly iny ah, tena ozy hoe tena io zany mahatonga an-dry Koto lehilahy mahitsy sambo misy manopa anareo hoe vendrana, sagnagna, fa za tsy hanao an'izay anareo. Haiko zany fahantrano gasy zany, mitety eran'i Madagascar za mpanao social ny asako a, hitako ohatry ny ahoana isak isaky ny lava-tranonareo aby. Gasy zany mbola miady vary iray kapoaka tena komondro misy maratra. Izay ilay ilana an'ilay fanovana. Niely be Tamatave nisy fotoana vary niadivana. Vary tsy haiko roa kapoaka sa iray kapoaka. Misy nangalatra vary ray kapoaka fa mosary ny vady aman-janany. Zany fiainantsika Madagascar aby mangalatra vary ray kapoaka. Tratra. Vaovao nandeha tao daholo zany. Fa zahay dia nizara vary, nizara menaka, nizara zao rehetra zao. PPN. Fa izay nefany mbola ilana fanovana zay satria projet long terme no mety amintsika fa tsy ho revy be manadala eraky ny tanàna io. Tsapika à gauche, kininika à droite, kawitry avaratra, eran'ny tanàna, fampitaritarika. Dia lasa daholo ny député le misy solelaka. Sao dia ho asorina tsy ho député intsony. Dia mandeha tsy Inona ny asan'ireo député ireo manara-body an'i PRRM? Satria tezitra anareo fa nisy fotoana manko tsy natrehin'olona PRRM. Député tokony hiasa ireo entinareo manaraka anareo manao la vie. De mandeha sao de asorina tsy ho député tsony. Manantona ho azy ny olona sy ny vahoaka, tsy mila pression raha mety ny ataonareo. Eto tsisy olona adalainareo eto. Zany ny atao hoe fanovana zany. Fa tsy andeha lelaka karana de anambanimbaniny ny gasy. Ny gasy akory tsy hoe tonga namana vao mavomavo. Fa za nao teny anareo Rajoelina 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 za tsy maintsy miteny. Any publio foana ny sariko. Io aho tsy nifafako sariko ao publio foana ny sariko. Le manao an'izao orange iny. Zay fanarahanareo mianakavy ao. De hoy zay hoe any zay Rajoelina e. Za aloha de niteny hoe tsara ho anazy iny nasoron'ny vahoaka iny. Raha tsy misy ohatran'iny an, tsy tonga saina lesona ho anazy iny amin'ny manaraka. Zay rehetra président nasorina tao de presque tafaverina ihany rehefa avy ny fotoanany. Io zao Marc Ravalomanana io fa amin'ny tanàna io. Izy aloha zany ny eo. Madio izy satria nanao vacances sept ans tany. Nahazo lesona tsara. Anjaran'i Rajoelina indray zao maka lesona. Tena nety tamin'i Rajoelina ny nisian'iny zavatra iny. Mba ahaizany. Fa tara be le nitenenany hoe tsy tiako hanafosafo anah nareo fa tara loatra. Noho ny fanaovana fanaovana inona moa izy ity? Nitotohanan'ireto olona adala reto. Reo niaraka taminazy teo mihogahoga eran'ny tanàna ohatry ny adala reto. Zay navoan'i Rajoelina iny. Aiza amizay zao reo olona reo? Hafatra mandeha am Rajoelina koa ty. Aiza reo olona reo nihogahoga ny tanàna ny sary adala reo namotika anao reo? Aiza? Rajoelina ty hafatra ty koa. Za mino fa misy manaraka an'ity izy. Aiza? Ny olona niasa nandany vola taminao tsy mi-considerer anao, mibaby. Vao miteny zahay zao de orange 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 orange, reo olona noposenao nomenao vany mihogahoga ny tanana ohatry ny adala reo nga misy mahasahy miteny eto amin'ny facebook? Ny anay hevitra ny tohananay matoa zay mbola mahasahy miteny hatramin'izao. Tsara loatra ny programan'asanao monsieur le président, zay nahatonga anay nandany vola. Efa nampitandremina foana ary hitan'ny masonao tsara zao reo mihogahoga eran'ny tanàna reo. Manambanimbany olona. Aiza reo zao? Reo miaraka amin'ny fahavoazana reo. Mangina ny vavany. Ny sasany moa nasorina député any, tsy hita popoka any. Tsisy mba mahasahy miteny eto satria reny le milelaka, reny ny atao hoe mpilelaka fa zay tsy milelaka zany na nandany vola zay fa nga nisy ariary mba nomenao anah taty asa asa nomena anah ary ny alako rehefa tsy mahafaly ahy aiza reo misolelaka reo Ho avy indray fitondrana manaraka dia mbola hisy lelaka ao daholo indray ireo. Satria olona mpanao ratsy ireny no tena nomenao vahana. Aiza anao no tsy haonga ny vahoaka? Fa tsy mi-considerer-nao ny olona tena miasa, manana projet. Aiza? Mba firy amin'ny olona niasa tao aminao mba mahasahy miresaka ohatr'izao? Ny olona tsy d'accord ny fiogogana fanambanimbaniana sy corruption daholo no masahy miteny ohatran'izao fa ny olona ze mpilelaka mpanao corruption mpanambanimbany olona mpanambanimbany gasy nangina daholo ny vavany satria andrasan'olona zay no mampidy ny vavany reny de mandeha misolelaka aty amin'ny fahavoazana aty indray mba hinanana. Zay. Lesona ho anao iny, io zavatra ny sepas io. Andriamatoa Filoha. Rajoelina. Fa za koa tsy miraharaha na dia ataonareo orange eo foana za a publier eo tsy raharahako, zavatra nisy, experience nananako zany, za tena niasa tao tokoa, zay ny experience ananako. Fa za tsy maintsy miteny, ny fahitako hoe ny zavatra tsy nety tato, izay no itenenako eto. Fa anareo gasy vitsy zay tsy misokatra atidoha io de mandihiza rehefa nahazo 50 millions d'ariary ny province anakiray. Mandihiza. Ampafirin'ny vola paosindreo zany. Déplacement ndreo nga heverinareo moramora? Jet privé? Fiainana luxe? De faly daholo nareo. Vao niteny pan hoe ny karana de malagasy, ny anona de ny vadiko manko zao de malagasy. Tsy azo atao ny manenjika an'ireo karana ireo. Ajanony! Telo taona lasa izy nefa tary a faritra Sava zay niteny aby faritra Sava ny defa Madame Lewis a! Ity message mpana tena dessus zay. Kay zay ty kay lalaovina. Ah oui! Ny lavanille tsy nasian'zareo suite-ny, tsy asian'zareo fotony. Fa manipuler-na ianareo a, amin'ny resaka hoe handroaka vazaha. Dia noroahana amin'izay ilay vazaha dia Rajoelina noroahana. Dia nampidirina amin'izay ilay gasy isa ilay gasy, ilay karana ilay gasy. Ilay frantsay ilay gasy. Fa le le Rajoelina vazaha mandrosoa hasina. Ny karana sy ny frantsay sy ny vazaha sy ny karazany. Amason'ny vahoaka malagasy, normal be nareo raha ho touché. Normal be. Fa anareo gasy mbola tsy misokatra saina vitsivitsy mi-commenter ato reo. Magneva anareo ny fahantrana fa ny malagasy rehetra tsy hanaraka ny fahantranareo ze tsy misokatra sainareo. Tsy maintsy mitolona hatongavana marina amin'izany fiovana marina zany. Tsy anareo rery Madagasikara. Tsy maintsy miteny an! Fa tsy raharaha tokantranonareo Madagascar ka na ny vadibenareo hitsakitsahanareo saranareo dia ny sipanareo entinareo mibalady eraky ny tanàna. Madagascar ho an'ny Malagasy. Zay fotsiny teneniko anareo. Mankasitraka antsika rehetra. Misaotra tompoko. Madame Lewis. Tongava saina. Fa zay mahatonga le influenceur sy influenceuse reny misy manompanopa anareo. Misaotra tompoko.